mbola voaitsakitsaka tanteraka indray ny zon'olom-pirenena ny fahazoam-baovao eto Madagasikara moa noho ny ataon'ny tompona ndraiky manjakana eto antsika nogazan'ny fitsarana iosy noho ny antony tsy fantatra mazava ny fitaovan'ny radio Jupiter ao andohan'ny lakaka ny zoma teo a dia mikatona tanteraka moa izany amin'izao fotoana izao ity onjam-peo ity isandreo onjam-peo mamoaka ny marina amin'ny fitrandrana tsy ara-dalàna tany andohan'ny lakaka ny radio Jupiter ka dia izao ny tadiavan'ny tompona ndraiky mpanjakana any an-toerana izao moa ny hevitra rehetra ho fanakatonana azy raha tsy misy idiran'ny radio Jupiter mihitsy anefa tsy nivoahan'ny didim-pitsarana manokana ny onjam-peo ity miantsony syndikan'ny mpitsary sy ny tompona ndraiky mpanjakana mba hijery akaiky ny raharaha ny mpitantana radio Jupiter satria misy ambadika kolokolo tanteraka sy fanararaotapahefana izao fihetsiky ny fitsarana ao iosy izao efa malaza ratsy amin'ny resaka kolokolo mihitsy moa raha ny fitsarana ao iosy satria marobe na dia ny ady madio aza misy fandikan-dalàna marobe tanteraka ny famoahana dity amin'izany fitsarana izany ho iatran'ny mpitantana ny radio Jupiter izay mpanao gazety radio rahantsika ny fanazavana voaka tamin'ny zoma lasa teo ny didim-pitsarana mikasika ny Kaina sy Florentin na Irasta moa zany izay nosamborina tamin'ny fafito ny volana Desambra tao amin'ny tokotany malalaka ny radio Jupiter teo ilakaka izay niaro ny radio rehefa nandeha ny fotoam-pitsarana moa zany tamin'ny herinandro iny tany talata dia zavatra hafa tanteraka ny nanenjehana n'izy mirahalahy izay fitsaram-bahoaka nitranga tao andohan'ny lakaka ray volana mialohany iny zavatra nitranga tamin'ny fafito ny volana Desambra iny anisany nanenjehana azy koa ny amin'ny hoe ny antso ville morte ny fahavalo ny volana Desambra ny zava-misy nefany ny 7 Desambra efa garde à vue tao Aranohira izy mirahalahy zany hoe tsy izy mirahalahy mihitsy nitarika le ville morte teo ilakaka misy olona ihany koa niarany samborina tamin'ny zareo ireo saingy tsy nipotra teny amin'ny fitsarana mihitsy satria ny zavatra natao moa zany tany ambadika tany dia tsy nipoitra ary tsy nampanatsoana teny amin'ny fitsarana mihitsy rehefa nivoaka ny didy tamin'ny zoma dia sazy heritaona sy ray volana miatra no azon'ny Kaina sy Florentin ho an'izay fitsarana tao iosy zay ary lasan'ny fanjakana ny fananany radio Jupiter tao andohan'ny lakaka izay mampametra-panontaniana ny amin'ny hoe olona hafa no enjehana dia fananan'olona hafa natao sezy tsy nisy didim-pitsarana mihitsy mahakasika ny tenako Fernand Sello na ny Arnaud mikasika an'izay didy tamin'ny zoma izay misolo vava moa zany dia tena niteniny amin'ny hoe zavatra tsy mbola nitahita teto amin'ny firenena ty zavatra mitranga ito iosy ity